Zao no hitako mandehandeha any am Facebook rehetra any hoe iza amin'ireto no fidinareo. Zany hoe misy pejy zany an manao sondage hoe iza amin'ireto no fidintsika amin'ny 2028. De tena kivy tanteraka aho zany e, kivy tanteraka amle Malagasy fa atao ahoana koa moa zany rehefa ohatra ka le niveau an'le olona mihitsy zany no tena efa ambany be an, de manantena zareo fa misy inona moa zany misy résultat azo alaina am'zao olona rehetra zao, de mbola manantena ny gasy fa ireo no hampandroso ny Malagasy, ka rehefa tonga amin'ny Malagasy zay le suicide collectif zay, miaraka mamono tena, miaraka maty an, de zao no nelehany, zao ve zany no inona moa zany no olomanga tsika, zao ve zany ny elite atsika, zao ve ny crème de la crème atsika, tsisy afatsy zao ve Madagascar, tsisy afatsy zao, de tena tsy hitako mihitsy zay atao amle gasy, tsy hitako mihitsy zay atao, reraka tanteraka. Reraka tanteraka. Ny inona moa zany ny ankabatsahan'ireo an? Dictateur, dictateur tsisy ohatr'izany an, ary mpangalatra tsisy ohatr'izany ny ankabetsahan'ireo an. Fa ny point commun amin'ny rehetrarehetra io an, de resaka tsy fahaizana. Ahoana moa zany ny ahafahan'ny tony hiditra birao, birao amin'ny présidence? Inona ny dossier ho raisiny? Inona, na mampiasa ordinateur ara tsy hainy, na mamaky teny ara manahirana azy. De haninona hitondra firenena olona 30 tapitrisa no hoentina olona ohatr'izao? De nareo de matoky, de matoky nareo hoe ohatr'izao ny olona hoe hampandroso an'i Madagasikara io. Raha mba firenena ohatran'ny hoe mba hoe inona moa zany mba hoe efa mba lasalasa ihany de mety tsy hay farafaharatsiny mba hiafiafiana iny fa de itony hitantsika teo ty zao be dia be no mitady hifidy an'izy ty hitako mandehandeha any nefa ty raha ty a tsy ary hitanao tamin'ny misy sariny amin'ny birao n'Andriamandeha tsy zatra nataony io mihitsy na ny kely afa-tsy nangalatra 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 ty rangahy ty. Mba tsy resahako ny sasany. De ity moa zany ny manjary inona moa zany manimba anle inona moa zany le fanazavako foana ity fa lazainao hoe ah io kosa nahita fianarana zao sy zao sy zao fa ny teo ange ka ny tena marina ange ka i Voahangy no tena nitondra teo e. Misy praiminisitra tsy tian'i Voahangy a, de zaho mantsy hody any Madagasikara raha tsy inona moa zany roahanao praiminisitra de manaraka ity. De nareo nga tsy nafantatra ny aferan'ny iza moa i Voahangy teo ino moa zany robe mananasy. De avy eo ny any Madagasikara miantsona any Marseille de tokony hiverina any Madagasikara de misy entan'i Voahangy hono alaina any Paris 500 kilos de hoe alaivo aty de navily le Air Madagascar nakany Paris de ny passager rehetra rehetra zany de voatery nijanona tao Paris nandoa nianto-tena nandoa hôtel nandoa sakafo amin'ny abus de pouvoir nataon'i Voahangy. Ka raha olona nianatra ve ty iza no olona eran'izao tontolo izao a no hanaiky hoe ny vadiny ny commande ny zavatra rehetra rehetra io? Mibaribary be ny afera sy ny toe-to a! Satria io zany ohatran'ny hoe mba hoe nahita fianarana fa raha zatra nandalo teo tsy hita ze izy. Ary olona niteny hoe olona mahafantatra azy akaiky a, tay be io randainga hono io rangahy io. Bref, fa ny ankoatr'izay a, tsisy nianatra. Tony moa efa rangahy, mpamindrano hono, mpaminany de mampiesona olona eny Jesosy de any de gaga mahita an'le gasy tery Analakely, Analakely zany tsy haiko inona nametrahana tany, tsy haiko inona de ohatr'izao mihitsy. De tena za moa zany tsy manambany an'le gasy fa izay le niveau le gasy ary mino hoe ty rangahy ty de mpaminany hein, mino de hoe io rangahy de mpaminany, de raha mpaminany zany hitondra firenena amin'inona e, hitondra firenena amin'inona? De ny point commun rehetra reo a, tsisy manana idéologie na ny ray reo ankoatra ny samy tsisy nianatra sy zavatra fantatry reo fa idéologie. Ny olona zany adala zany, ny olona zao tontolo zao zany ohatrany hoe zany ny gasy zany ohatrany hoe farany mahay zavatra eran'izao tontolo zao angamba ny gasy, tsy manaraka ny ataon'ny olona. Ohatra any Amerika de misy ny idéologie républicaine démocrate. Any France de misy ny, inona moa zany, ny gauche, extrême gauche, ohatrany Mélenchon de misy ny centre gauche, misy ny écologie, misy ny extrême droite, i ba Jordan Bardella sy Marine Le Pen, de ny droite ohatrany Macron. Idéologie daholo zany. Misy ny écologie, misy ny socialiste. Ny any Allemagne amin'ny Merkel de misy ny CDU, ny travailliste, ny extrême droite. Misy daholo firenena rehetrarehetra zay mandroso, misy idéologie daolodolodolo, socialiste sa iny na any amin'inona moa zany, na ny ery Poutine any raha mbanana ina moa zany, parti socialiste, na ny Chine ohatry zany. Fa misy ny hoe capitalisme modernisé. Idéologie daholo zany. Ka rehefa manana ny idéologie no entinao de en fonction an'in'le tanjona idéologienao iny no anaovanao programme. Zao ny programme ahafahana mavita an'io, de arakaraky ny programme iny ny lalàna rehetrretra, lalàna mifeny rehetrarehetra, na ny immigration zany, ninina zany, de arakarak'zay. Ka rehetra hoe tsisy programme mihitsy reo, tsisy idéologie mihitsy reo, ary tsisy zavatra fantany amy fitondrany reo olo reo de ireo zany no hitondra. Da tsy tena kivy be ao de mieritreritra le gasy zany, de hoe inao zany nanamboatra lalana kely etsy, fo kely etsy, tena manao be, mandeha ny pompe rey, de tena mandroso be Madagasikara. Ka zay le ina moa zany, le niveau zay zay ny tena hitako hoe mampatahotra. Ary majoritaire de tena hoe efa mandroso be Madagasikara am'izao fotoana zao, satria niakatra ny karama, mandeha ny pomperie, misy projet zao sososososao. Raha tsy misy mihitsy ny restructuration, hoe misy mihitsy averina mihitsy ny rafitra, mipetraka daholo rehetrarehetra io. Jereo gaboraraka be amin'ny tenim-pirenena io, jereo gaboraraka be amin'ny HCC, jereo amin'ny CENI, jere tsisy raha manjary io raha tsy amboariny. Ka raha ohatra anao bricolage fotsiny, tapitaperana etsy, de iny anao propagande, mandeha katikata, de salisali, de mandindeha ary, de zay ve ny tonana ty firenena ty ry zareo? Tsy tonga gasy, tsy ho tonga sany mihitsy ny gasy. De toute façon, asa misy antso avy any akoatra angamba, na avy any amin'ny Jesosy angamba, hoe tokony atonga saina, fa tsy tonga saina le gasy e, tena tsy tonga saina. De mbola manantena be amreo reo ny élite atsika reo, ny farany manam-pahaizana amitsika reo, ny farany manana compétence hitonanan'le firenena, nefa zareo tsisy manana idéologie nandray, tsisy manana programme, tsisy manana. Ny olona anao président, oharitsika fotsiny hoe François Hollande. François Hollande nianatra Sciences Po, science politique zany, mahay ny géostratégie, ny loi, ny droit sy ny rehetrarehetra. De fangambany 5 taona, 10 taona sa 20 taona no secrétaire général ny parti socialiste. Parti socialiste, idéologie zay vo latsaka président François Hollande. Zareo Sarkozy, Sarkozy anatin'ny 20 ans président ny parti RPR na droite zay vo niditra président iny. Ary Sarkozy avocat, spécialiste na droit zay manao président. I Macron nanao finance, ny asa atao amin'iza moa, banque Rothschild i Macron. De ohatry zany daolo loatretra nianatra daolodolo président. Fa de tsika zany de tsisy nianatra mihitsy, tsy zavatra fantatry reo mihitsy. De anatena inona amreo tsika? De hiaraka amony tena, tsisy mieritreritra mihitsy hoe sode koa sara mba tokony hovaina e, tsotro reo mba tokony angalatahaka ny olona any am'izay rehetra any, fa ola nianatra daholo olona rehetrarehetra e. Sady nianatra ny olona no manana formation ahafahana manao président, no manana expérience anaovana président. Fa raha zao de ndana mangarombody daolodolodôly, ndana mangarombody fa de itsindroka ohatrany alika foana ny gasy hatramin'izao raha izao no fidinareo.